Fal mira ba tsika retra retra amin'ny zao alatsinainy maraina zao ndray an. Hitatsika ny vaovao izay vao nigadona teo an adiny iray teo izay fa dia nosamborina kitsirano tsy misy antony an ny kandida Jean-Jacques Ratsetson. Eto izany an dia manontanitenintsika fa inona ny antony? Inona no antony ny samborana kandida? Hitatsika ny vaovao izay manderaky ny tambazotra sy amin'ny tele an fa nilaza ny gendarmerie lehibe an'ny Emofara Emorega hoe misy mifofo ny an'ny kandida. Atreto nefa ny olona mifofo ny an'ny kandida sy ny vahoaka dia ny mpitandro ny filaminana ny gendary. Tsy haiko raha ohatra ka mazava amintsika izany ny gendary mpitandro ny filaminana no mifofo ny an'ny vahoaka sy ny kandida. Hitatsika tsara omaly tamin'ny sabotsy nandefasan'zareo lacrymogène tonga dia eo amin'ilay tômôbila. Hitatsika ny olona marobe izay naratra teny amin'ny lohany teny amin'ny sofiny. Hitatsika ny gendary tena mikapoka an'ilay olona midaroka an'ilay olona voasambotra tao anaty tômôbila. Hitatsika ny gendary mitifitra olona ery anaty zaridaina. Hitatsika ny fanotoanana ny kandida hivoaka sy miditra. Omaly an eo amin'ny treize mai no toerana hoe ambenany zareo tsy azo idirana. Tonga hatrany Sotra izy, tonga hatrany Faravohitra izy, tonga hatrany eny Antaninandro, hatrary Antanimena, eraka an'Antananarivo tsy azo nivezivezena, tsy azo andehanana. Ka eto izany an dia miteny. Tena filaminana ve no tandrovan'ilay gendarme? Sa ireto olona izay manao didijadona ao a Madagasikara ary efa fantatra fa hijenerany bomba Richard Ravalomanana no tomponantoka amin'ny fanomezana ny obaiko miopapana omenan'ireo mpitandro filaminan'ireo. Ny zavatra ataon'ny mpitandro filaminana amin'izao tsika miteny izao ny ampanaovy ny fitondram-panjakana azy izany no mahatonga ny fikorotanana ao Madagasikara. Fa raha vela maneho hevitra milamina ny vahoaka tsisy korotana toko tsy nikorotana ne tsika teny Tsonjombe nandritry ny telo herinandro e. Intelo nandeha teny ny vahoaka tsisy nikorotana. Mampikorotana eo any dia ny fandefasana lacrymogène. Inona nefa ny antony andefasana an'ilay lacrymogène? Inona raha ohatra ka hoe nanakorotana ilay vahoaka? Tsy nandory pneu ireo vahoaka ireo, tsy namaky trano ireo vahoaka ireo, tsy nanakorotana ary tsy nitandroka gendary. Efa nisakanana ny lanany an memenina ilay olona. Fa ngano olona tsy mahazo memenina? Dia sakanana. Ka eto izany an teiteny amintsika. Ho antsika vahoaka malagasy mahatonga antsika mbola hetraketrahan'ireo an dia satria tsika mbola tsy mirahina tsara. Mahatonga antsika hetraketrahan'ireo mpitondrareo an dia satria tsika mbola matahotra ny irahina. Tsy masama andeha miaro ny conviction antsika. Tsy masama andeha mirahina mandeha miara-mirona miara-mandeha mitotona eny amin'ny 13 mai. Efa tenenina fa ny hoavinareo an no tsinjovina ary tadidio tsara fa mitovy an'ny mandatsabato ny zavatra ataonareo mitokona eny amin'ny 13 mai. Ianareo mampirisika olona andatsabato io nefa fantatra fa efa trike hatrany amboalohany ka hatrany amin'ny farany manomboka hatrany fandefasana fanisanany mpifidy ka hatrany amin'ny fanisam-bato an dia efa trike daholy. Kinona fifidianana amin'izany? Tsisy fifidianana io. Tsy fifidianana no omanina amin'ny le 16 novembre.
Tsy fifidianana farenina atao hoe mascarade. Io fifidianana lazaina fa fifidianana io a dia pitsopitsony. Ataontsika hoe cinéma, cinéma fotsiny io a anetanana ny olona anomezana amin'ny fomba ofisialy a ny fahefana an'izay olona tiany zareo apetraka eo a hiaro ny tombontsoan'ny mamy Ravatomanga. Averiko ihany. Ametrahana sy anamafisana ny fahefan'ny mamy Ravatomanga sy ny tropony no anaovana ny fifidianana io. Ny olona rehetra manomboka hatrany mpanisa vato ka hatrany ampany mpikirakirany raharaham-pitsarana fifidianana dia olona napetraka Ravatomanga. Ary ataony zareo plan A plan B. Plan A any zareo a Rajoelina. Rehefa tsy mipasy Rajoelina de Ravatomanga de isiteniny eo fa ny finalité de la cause Ravatomanga ihany no mitondra sy mibaiko na i Rajoelina na isiteny. Ny akoatra an'izay lainga. Hitantsika tsara izay olona rehetra manao émission ao amin'ny Real TV. Ny Real TV a dia ampiasainy siteny anaovana campagne. Izay olona rehetra manao émission ao amin'ny Real TV ka mpanohitra de mahazo foana ny hoe tsy mahazo manonona ny anaran-Dravatomanga. Asa manonona ny anaran-Dravatomanga. Excuse-ny zareo de hoe so de idina zahay a satria zahay mba mitondra ny hevitry ny mpanohitra mba hahafahana. Marina tokoa. Marina fa hahafahan'ny mpanohitra maneho hevitra ny Real TV fa tsy possible hoe ny olona rehetra zany andeha tao no tenenina an'izany. Ikotona andeha tao no tenenina an'izany. Serge Imbe nandeha tao no tenenina an'izany. Iny koa i Andry Biary nandeha tao no tenenina an'izany. Ny ankoatran'izay tsy fantatra hoe iza koa no tenenina an'izany hoe tsy mahazo manonona ny anaran-Dravatomanga. De mampalahelo a fa dia hiasa ho an'ny mamy Ravatomanga daholo zany a ny olombelona rehetra ao Madagasikara. Ravatomanga no fototry ny olana ao amintsika ary io fifidianana io de fifidianana natao a hiarovana ny tombontsoan-Dravatomanga. Ho anareo mpitsara izay mijery anay eo, hitako misy mpitsara mijery eo. Mba malala menatra, mba malala fitiava-tanindrazana fa efa tsy mety tsony izao zavatra mitrangy izao. Ireo mpitsara amin'ny HEC efa tsy manao izay tokony ataony a amin'ny mampitsara ny lalam-pandrenana azy. Ianareo mpitsara ao amin'ny Cour Supreme ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ianareo sisa no balizin' izao fitondrana izao, ianareo sisa no ianterany vahoaka nefa ianareo koa tsy azo anteraina. Zao zao de ny samborinany a tsy haiko firy mianadaritra reo a tamin'ny sabotsy. Raha ireo olo ireo mbola hogadrainareo a de ianareo koa ny tena farahidin'olona de azagaga raha hotezitra aminareo a ny vahoaka ny orina any. Zao koa de ny samborina ny candidat Ratsiadison kidnapping ny anaran'izao satria olona tsy nanao eloka, olona tsy nanao infraction de nefany a sambisamborina fotsiny ohatrany io. De io zany tadiavinareo atao an'ireo candidat rehetra ho tsopotsoponinareo de ho sambisamborinareo de mody hoe arovana ny ainy. Mahay miaro ny aina izy ary aleo ny vahoaka no hiaro ny aina fa ianareo efa tsy miaro ny vahoaka sy ny fananany fa miaro an-Dravatomanga sy general bomba fotsiny antom-pisianareo. Raha mba fantatry ireo Union Européenne sy ireo frantsay miaro an-Dravatomanga sy Andry Rajoelina reo anefa ny fanohanan' zareo an'io Ravatomanga io a de manamora ny fidirany rosiana andeha hipie andeha handroba ny Madagasikara ohatrany ataony zareo any Afrika. Za de miteny tsy mila rosiana andeha handroba ny Madagasikara. Hitanareo tsara tafavoaka nga ireo pays afrikana nidiran'ny Wagner. Mba fantatrareo moa zany Wagner, zany Wagner zany a dia milisy privé napetraky ny rosiana eraky ny Afrika. Ny ao anatin' zany Wagner zany a de criminel condamné à mort, mpanao viol, mpamono olona, bandit sanguinaire rehetra eraky ny Russie no ao anatin' zany Wagner zany. Ary ireo a tsy karamaina
tsikaramaina hoe ariary na ariaroana miasa bojo fa karamaina 10 millions de dollars isambolana. Ho anareo miteniteny hoe aleo miaraka amin'ny rosiana. Tsy Rosia, Rosia, Rosia ary amin'ny Rosia ary sahirana amin'ny ady amin'ny Ukraine mihitsy ny andeha ho any Madagasikara fa Wagner milice privé criminel no andeha ho any Madagasikara. De izany tadiavinareo ampidirinao. Ary efa tafiditra ireo, ary ireo no anisany manofana an'ireo gendarme ireo ao amin'ny golfa ny Mamiravatomanga. Wagner no manofana ny gendarme malagasy. Izany hoe criminel, criminel mpamon'olona sy efa condamné à mort, condamné à perpétuité no manofana ny gendarme malagasy, manofana ny vigie. Izany vigie izany dia sécurité privée mpikarama ao Madagasikara ao manao sécurité privée. Ary zareo no nanafatra ny lacrymogène sy ireny bala hitifirana anareo isan'andro eo amin'ny 13 mai ireny amin'ny volam-bahoaka, volam-bahoaka fa tsy hoe volany akory. Ireny maramila, ireny force de l'ordre hitanareo manao tennis fotsifotsy ao anaty tômôbila na gendarme ireny a, manao akanjo na gendarme dia tsy gendarme ireny fa ireny a le olontsotra ataon'zareo. De tsy ampy le fitaovana, tsy ampy le fanamiana de tennis ny anaovana fa tsy misy gendarme manana fanamiana tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izany. Fa matoa ireny manao tennis ohatrany io a de tsy gendarme izy a fa milice privé miakanjo gendarme. Ary eloka be vava eo anatrehan'ny lalàna izany ataony gendarmerie izany, mampiditra milice privé ao anatin'ny corps gendarmerie. Ka ny communauté internationale ao Madagasikara ny azonareo rebrebe na sividina fa tsy ny aty ivelany. Izay de tenenina izay a, so de hoe fitapitahanareo de ny communauté internationale tongo ny représentant ny SADC, Nations Unies, ambassade de France etc no afaka korompevanareo a, omenareo makrela sy omenareo vola de avy eo ataonareo chantage satria izany ny fomba fiasan'ny fitondrana io. Ameny vehivavy le olona de avy eo alainy sary a, filmeny a, de avy eo omeny vola de hoy izy hoe na ianao mandrainy io na ianao alefanay itony zavatra itony. Izany ny zavatra nitranga tamin'ny 2009 raha tsy fantatrareo. Ho an'izay tsy mahafantatra fa voateraka tamin'ny taty aoriana ka izao vao feno 20 taona. Fa ny zavatra misy dia ny hitany voamasotsika izao a fa ny olona mifofo ny ainy kandida de ny gendarmerie sy ny emoraiky. Hitatsika tsara fa tsy ny kandida ihany ny fofony zareo fa ny vahoaka malagasy mihitsy n'izay midina eo. Inona mahatonga ny olona eo tsy masamidina? Satria matahotra ho finoana, matahotra ny ho faty, matahotra ny ho latsadra, matahotra ny haratra. Fa raha tsisy fatahorana an'izany a, feno hipoka io manomboka hatrerỳ Ambohijatovo ka hatrany a hatrany amin'ny gara. Ka aza tenena hoe tsy ampy le olona noho izany satria isika betsaka no tsy masa andeha hidina eo amin'ny 13 mai. Fa izay masa de teneniko tongava daholo, tongava miraisahina, aza mandeha irery a, aza mandeha misaratsaraka izay misambotra anareo sambory, alevy sary, alevy sary mihitsy ny hoe iza io olo io, asory ny kagolany de oky anareo ifampiaro. Tsy mety le zavatra nitranga tamin'ny sabotsy iny hoe misy zevavy anankiray eo a tolomina gendarme anankiroa, gendarme sy tsy haiko maramila sa polisy le anankiray iny a, de mijery fotsiny sasany hoe okare okare. Rehefa ohatra ireny de tokony miara-mitolo anareo satria vehivavy ny kasetanana ohatra n'iny, iny vehivavy iny tsy nanao n'ininona. Ny teny izy a ny marary azy, liberté d'expression zany. Tsy nanompany gendarme izy teo, tsy nikasitanana an'le gendarme izy teo, tsy nandoro izy na hoe nandeha nanao nanambana an'le gendarme. Manina izy tonga de nisamborina ohatra an'ireny? Heureusement izy natanjaka navita nitsipatsipaka rery teo
Fatsy tokony avela iady rero tren'ny olona. Tokony tonga dia nisy folany araka nanalan'ny legendarme teo a, tsy hitazona anazy. Zany ny tokony ataonareo. Manova angaretona. Zay misambotra anareo sambory. Manova angaretona. Mandehana miaraka. Ny vehivavy no masamijoro ao. Aiza daholo ny vehivavy fa ianareo lehilahy ireo koa. Mba harovy ireo vehivavy ireo. Ianareo ne manana nabavy, manana reny, manana bebe, mananjanaka vavy. Hitatsika tsara daholo ireny a. Oka iraina ho an'izay tsy tonga eny amin'ny 13 Mai dia manomboka androanitsika alatsinainy fahaenina ny volana novembre. Manomboka androanitsika isakariva ohatra ny nataon'ny olona taty isaky ny amin'ny valo alintsika eo ambaravarankely a sady manangana saina na sainam-pirenena na ny lamba fotsy no mitehaka. Mitehaka maka sarimbilany dia mikapokapoka sarimbilany a, mitsoka sifle a, miorakoraka dia mitaky isika. Tsy mila vazaha mitondra ny Madagasikara, tsy mila vazaha mitondra ny Madagasikara. Izany no ataontsika mandritry ny 5 minitra isaky ny hariva amin'ny valoro mba ho firaisam-pirenena, mba ho firaisam-po amin'ireo olona izay mandeha mitolona ho antsika eny amin'ny 13 Mai. Ary ampitsika atsahatra ny herisetra ataon'ny mpitandro ny filaminana. Fa tsy mety zao zavatra izao. Io fisamborana kandida io dia eloka be vava io ary tsy azo ekena io. Araka ny teneniko hoe mandeha manao miope foana satria izany a mieritreritra izany ny fitondrana hoe satria izao ny pouvoir dia mieritreritra izy hoe izy ny tompony lalàna. Tsy tompoko. Mbola misy lalàna mifehy anareo mpitandro filaminana ary misy lalàna mifehy ny firenena tsirairay avy. Ka manomboka izao isika dia okantsika tsy anaiky mihitsy ny zavatra tsy manara-dalàna ka ny hotakitsika ny famotsorana tsy misy atakandro, tsy misy sepetra ary avetrany a ny kandida Jean-Jacques Ratsetson satria tsy misy antony mihitsy na ny kely akory ara hitazomana azy. Hotakitsika izany ary manomboka izao izaho dia miteny ianareo mpitsara. Aiza ianareo ny moana marenina? Nefa dia miakina aminareo ireo firenena io. Misy milina mpitsara ao Madagasikara. Aiza ny prezidan'ny SMM? Fa maninona ianao ny manaiky ataon'ny olona fitaovana ohatrany io? Sa ianao koa fa voavidindra vatomanga? Mbitanarivo Andriatsirosony ny resahako io. Nga ianao efa voavidindra vatomanga? Maninona ianao ny mangina fotsiny ao? Rehefa nandray an'io andraikitra io ianao dia raisa hatrany farany raha tsy dia mametra fialana hoe tsy zakan'io zadohako ilay izy a, tsy zakan'io zabotiko ilay izy a, aleo izaho hiala. Mela rehefa ohatra ka tsy zakanao ilay izy a dia aleo ataon'ny olona ilay izy. Fa misy olona adversaire anao teo masamijorona tokony izy nitondra an'io fa rehefa ianao izany a manao jipo a dia tokony miala teo. Fa tsy hoe eo ianao falifaly fotsiny za prezidan'ny SMM rehefa amin'tsy tokony ho izy ianao miteny, amin'ny tokony ho izy ianao tsy miteny. Nga ohatra izany io anjaranao ny mampijoro an'io fitsarana io tsy atao fitaovana politika. Fa rehefa tsy hanao an'izay ianao a mbitana mela teo mametra fialana ataovy manaova ohatra an'le olona tsy mahazaka hoe tsy zakan'io zadohako ilay izy fa aleoko miala izaho mbola kely anaka. Dia ohatran'izay koa ianareo mpitsara rehetra eraky ny Madagasikara. Anjaranareo mandray atanana ny firenena tsisy lalàna mandika lalàna daholo ny rehetrarehetra io a eo amin'ny fitondrana. Dia manara roatra tsy misy hitodiana intsony a ny vahoaka malagasy. Tsy misy hitodika aiza ary hitodika any mpitandro filaminana. Mpitandro filaminana no misambotra anao, mamono anao, manopa anao, midaroka anao. Na vehivavy ara dia voadaroka ihany. Ny lehilahy voasambotra. Hitory aiza moa izany izay? Inona izany no ataonay vahoaka? Inona no ataonay vahoaka re olona? Inona?
ituri izay izay fitoriana rehetra apetrakay tsisy toyana tsisy azo raisina tsisy mitombona de ahoana inona zany nataony hoe hoeny amin'ny tresme zahay ozy izy ny lalatiana rakotondrazaha fony izy mbola mpanohitra zofototra zofototra ny midina an-dalambe zofototra ny midina eny an-dalambe mitaky rehefa tapaka anjiro leo de lestage voendaka isaky mihetsika hitatsika ny anabavy ny gasikara feny soa voendaka de ny finoany zareo ny taperiny ainy zany no iainanao madagasikara satria nahoana lozana miambina an'io leo amin'ny tresmeny ataony mpitandro ny filaminana fa tsy miambina ny dahalo sy ny mpanendaka makahory ny vahoaka tsy mitandry ny filaminana tsy manana filaminana ny vahoaka tsy mandry ampahalemana ny vahoaka ary nisany mahatonga an'izay tsy fandriam-pahalemana zay ny mpitondra ny mpitondra manakarama dahalo zao zao a tsara en ho fantatrareo fa manao fomba ny vagnera koa ty fitondrana ty na eny izahay a fa tsy vitany hoe nampifidianana ny gadra le perpety ao am-ponjareo fa mbola navoaka ihany koa ny gadra zay dangereux rehetra eraka Antananarivo sy eraky ny Madagasikara andeha hiady amin'ny mpitolo eo amin'ny tresme fomba ny vagnera ange zany reto e gadra criminel zay efa condamné mpanolana mpamono olona mpamakitrano mpanao brakage izany no avoaka andeha hiady amin'ny vahoaka eo amin'ny tresme anao gros bras eo zany indray zao ny zavatra nataony ty fitondrana ty de amin'ny fomba hoana reto ny anakenan' zany eto a zany de manao antsoavo a andreo pénitencier reo pénitencier zay mahafantatra an'izany zavatra zany okare ianareo tsoraitsy kombakomba ka oka ianareo akatraso iza daholo ny anaran'ireo olona migadra izay avoaka ka nabaiko ara nomena anareo a okinareo asaijoro a tsy anaiky an'izany zavatra zany satria na ianareo ara de hifoteran'ireo gadra reo hainareo tsara fa voanareo a tsy nitsitsy an'ireo gadra reo ka raha reo no mivoaka ohatran'izany a ianareo ny fiterany voalohany eo ka raiso ny anarany iza daholo ny gadrana voaka ary iza namome baiko anareo a de ataovy tonga ty aminay satria crime zany zavatra zany de ianareo zany a ampanaovina crime ampandosirana gadra de le gadra ndeha ampiasaina an-dana darofy a le olona mitolona amin'nyhetsika fotsy eo amin'ny tresme a de avy eo nareo afaka madiodio zany ny zavatra mitranga efa tena hoe anatina fanjakana tsy misy tena hoe cent fois ny loi isika de ahoana ny anekenany zany de mbola hoy izy ny sasany hoe aa mandao andao e tanina ny olona ifidy ore olona fifidianana inona moa zany no ho antenaina am'izany zavatra zany fifidianana inona no ho antenaina am'izao condition zao averiko kelo an'izay tsy maharaka satria misy ny sasany miteny fa maninona kay raha alefa ihany le fifidianany sasany moa milaza ny tena ny tsosanana de mandeha man mampijabak'olona andeha ampifidy any siteny tsy siteny ny problèmako fa le principe hoe isiteny dia izy isiteny tompoko a dia olona avy ao amin'ny fitondrany andry rajoela ihany a niaran'ny saosy tamin'ny teo nandritry ny tetezamita sy ny mondahany rehefa vidy zay a de hoe ilatsaka izy a satria nahita mafia ifinanse any campagne ny tany afrika tany a de mieritreritra hoe andeha koa ilatsaka ifaninana amin'ny rajoelina de anao dila mamy ravatomanga ny dila sy teny tompoko a dia ny anavitra ny mamy ravatomanga sy rajoelina ihany a ho impuni total na verimberina izany tsy anenjika ary tsy anagadra andreo mpitondra teo aloha izy a fa sainy mamerim-bola fotsiny de sisy anao hoe zay vao tena hoe sagnana tsisy olona mpangalatra ataonao an'izany hoe avereny fotsiny le vola nangalarinao le nalefanao ary amin'ny compte offshore ary tsisy olona anaiky an'izany
famatona sinany fanasasina isan-karazany satria ny olombelona tsy mahay mihitsy raha izany ny anaovanao anazy. Ary ny lalàna tsy milaza koa hoe raha misy olona manodikodina volam-panjakana sy mambotry firenena dia il suffit d'ouvrir un compte dia atenenina izy hoe aoa noho ny fiampavanam-pirenena sy ny fihavanana satria ianao nanao izay ampandany anahy teto a dia averenao amin'io compte io fotsiny la vola dia ianao a ndana toy izany ny fiainanao. Tsy izany akory ny lalàna fa ny lalàna dia enjana dia enjana voasazy crime ny olona izay manodikodina fanjakana, manodikodina ny volam-panjakana. Ka ny olona izay andeha anaiky impunité andrajoelina sy Ravatomanga eo amin'io Madagasikara io a dia piraitsy kombakomba aminy. Ka iza dia miteny aminareo matosy teny a mandeha amin'io fifidianana io a satria nahazo toky tamin'ny Mamy Ravatomanga izy fa ho atao mandresy. Mamy Ravatomanga nefa efa nanao paky tamin'ny Rajoelina fa tsy maintsy miara-maty amin'ny Palestina izy. Dia anao inona izany sy teny rehefa avy eo? Samy eritreritra izy hoe ka efa be dia be ilay vola azoko tany amin'ny mafia izay mamatsy vola ka dia noho izany a sura fa voavidiko daholy a io rehetrarehetra io. Hehe, voavidinao? Aba sy sura sans compter a amin'ny bomba sirotsaisiny etc zany. De iteny izy hoe anareo misozy ana tsy misozy izahay fa rehefa ohatra ianao ka manao ny fomba ny jiolahy de jiolahy koa ianao izany. Raha ohatra ka mieritreritra ianao hoe angalabatiko no fomba ampalany anao eo a dikan'izay ianao a tsy vanina ohatra an'zareo koa ianao zany. Ary hotantaraiko anareo hoe ohatra ny ahoana ny fandehan'izany élection zany raha io mandeha eo. Mitovy tsisy valaka ny tany amin'ny 2018 et même en pire. Tamin'ny 2018 ry zareo mbola tsy ao pouvoira vita ny nanodina ny pouvoira rehetrarehetra hoeo pelatanany tsay a ary nampiasainy HEC sy ny CENI izay efa teo a ampangalabato anazy ary ny karamainy angalabato anazy. Hitatsika tsara ny vokany tsisy azo raisina tsisy mitombona ny fitoriana rehetra sy ny profo rehetra azonay kanetina teo amin'ny fitsarana. Zany hoe na metraka olona 28 000 × 2 eny amin'ny bureau de vote ary tsika rehetrarehetra na hoe ikambandreo candidat folo ireo ametraka 28 000 × 2 zany hoe 56 000 personne eny amin'ny bureau de vote manerana ny Madagasikara de tadidio fa amin'ireo 28 000 bureau de vote ireo voalohany indrindra 7 000 amin'ireo fictif. Zany hoe tsy miexiste. Amin'ireo 56 000 personnes eritreretinao apetraka eny amin'ny bureau de vote zany a dia 7 000 bureau de vote tsy hisy olona. Ao anatin'izay 7 000 bureau de vote zay a dia ao amin'ny logiciel fanisam-baton'ny CENI a no misy an'ireo bureau de vote fictif ireo. Arao tsara ny zavatra teneniko. Arao tsara ny zavatra teneniko fa zava-dehibe no teneniko anareo eto. Ao amin'ireo 28 000 bureau de vote ireo a dia plus de 7 000 no fictif. Dikan'le hoe fictif a dia tsy miexiste akory eny an-toerana. Rehefa mandeha amin'izay a ny élection dia ao amin'ny CENI misy an'ireo base de données ireo a tonga de fenoina hoe 100% Rajoelina 100% ny fidy a ny olona amin'ireo bureau de vote ireo. Ny zavatra teneniko dia misy profo fa tsy hoe honohono na hoe tantaraina fa afaka alefako aminareo eo a ny nitranga tamin'ny 2018. Bureau listana bureau de vote maromaro a nalefanay 7 000 nisany any amin'ny HEC mangataka izahay nanao requête izahay mangataka izahay ho verifiena ny pli électoral andrety bureau de vote reto a ny toerana misy andrety bureau de vote reto a ary ny olona izay ny andraikitra andreo bureau de vote ireo. Tsy nanaiky ny HEC fa hoe
tsy azo raisina fa tsy mitombona ny fitoriana reo. Ny soratra eo amin'ireo bureau de vote fictif reo ohatra hoe 200 personnes ni lazainy fa ny fi ni inscrit de lazainy fa 100% ni fidy ireo 200 personnes nareo a de mody ataony hoe 180 andrajoela de 2 ny fidy andravalomanana. De ohatr'izay hatrany hatrany ohatra hoe 80 personnes inscrits ao amin'ny bureau de vote de lazainy fa ny fidy daholo ireo 80 personnes nareo a de 86 andrajoela 87 andrajoela 1 andravalomanana. Ohatr'izay daholo le izy de rehefa jerena le bureau de vote tsy tao anatin'ny lista ao tsy ta eo amin'ny karatra eo amin'ny plan hoe reto daholo ny emplacement na bureau de vote. Nefa ny CENI mba nana résultat andreo bureau de vote reo. Pasonareo ve zany zavatra teneniko izany? Ianareo le milaza hoe andora nga ifidy a de andao anao tsipaipaika de andefa andefa olona iambina bureau de vote. De raha izay ho an'ny bureau de vote fictif zany a tonga de fenoany zareo a 100% ny fidy ny olona ary 100% rajoelina. Possible ho ataony hoe ataovy 100% citeny. Avy eo a ny bureau de vote tena misy ka ny koa daoda dia soloany zareo ny urna de le urna teo iny a le urna teo iny a soloany boreny 100% rajoelina indray ao anatiny a de ariny ny bulletin rehetra izay tao anatin'le urna na efa asiny 100 voix zany hoe bulletin précoché 100 tonga de miditra ao a de nafirinafiriny mifidy eo de fa iny a efa ao de cocheny zareo amin'izay ry amin'ny liste électorale le olona rehetra tsy tonga ny fidy. Izany daholo ny fomba fangalaram-bato nitranga tamin'ny 2018 ary mbola ho ataony zareo amin'izao. De milaza zany ianareo maniraka olona fidy io hoe andana fotsiny be de be mifidy de fa mety. Zany lazaiko zany hoe nifatarotsaka ao anaty urna avadika an'zareo de nahita ny vomasinao nahita ny représentant anao eo ary zany a consignena par voie d'huissier de mbola ozy izy ny HEC hoe azo raisina fa tsy mitombona ny didy avoakanay de tsy azo ivalozana de inona no ataonao inona no ataonao mba miteny de anao inona zany tsika am'izay fotoana izay raha hoe efa manaiky andeha amin'le fifidianana ihany zany a de mahazo ny azo raisina fa tsy mitombona na de efa mitondra ny profo rehetra izay nalaina ary anao inona mba teneno anao hoe anao inona tsika am'izay fotoana izay. Vetivetika aloha an zany ny zavatra misy de avy eo eo amin'ny grande ville indray inona indray ny zavatra ataonareo inona indray ny zavatra ataonzareo zay vidiny daholy a ny olona maniraka gros bras izy a andeha hifidy a eraky ny bureau de vote izay efa nanany complice-ny chefna bureau de vote de ireo gros bras reo tsy misoratra ao amin'ny fokontany akory fa mitondra karapokontany a avy ao amin'le fokontany de mifidy de mandrotsaka vato tsy folofolo avy normalement olona ray vato ray fary zareo tonga de mandrotsaka folofolo avy de olona folo izy nitandahatra eo a en 5 minutes vitan'le izy miaraka amin'ny complicité an'le président na bureau de vote izany a ary amin'ny fotoana tsy ahitan'le solotenany candidat an'izany zavatra zany na le solotenan'le candidat koa olona efa voavidy any de manaiky an'le izy satria tsara fantatra fa ny olona zay karamainareo amin'ireo 56 000
délégué na bureau de vote, ne met mission la faut carama faut un coup, mudo et ando ande yara kamni, il se dis na yara kampanu, tane fa nous le fa faut vite vendu. Ulla mit tja futsun mut mano telege anois nefan ulla ulla tsfana mante ante amatka ni pefe tiki an sai tia efa truke efa tronke efa tsimis nini nante nainam new election you fa fitza pana futsun tsut son fitira nam new arni metam new volu antita tia efa mis kandida anakrai tsituk ni lata kosa tis manana Supirenena fayin. Armanana tsimanana intsuni supirenena malakasi. Isay futsen te fatukne aptana ni fiftiana ni wa satia tsiekena ni fi ni ulla se tsimalakasi intsuni. Fa vazano ande itunjan Madagascar. Tsiekena ni ulla se tsimanana supirenena malakasi intsuni. Fa misaka supirenena firenena hafa itunjan Madagascar. Satria fanjanana izany. Tsy manaiky fanjanana sy fanandevozana ny malagasy. Fa Madagasikara ho an'ny malagasy, Madagasikara mila filo malagasy. Fa telo. Andendray izany isika. Hoe andao andeha hifidy, raha andeha hifidy isika. Dia mandray anjara daholo izany rehetra dia ekeny rehetra izany izay valiny eo na mangala bato zareo na maniny izy na maniny izy dia efa miomana ny anaiky izany tsika rehetrarehetra izay izany ilay izy non tsy manaiky an'izany isika satria nahoana efa fantatra ve ohatra hoe enao izany a ohatra izany amin'ireny le examen izay moa izany no ilazako anazy misy examen eo de efa fantatra amin'ny examen sy concours io hoe ny zanaky ny présidency zanaky DG a no atao lany eo zareo a candidat tsy manana diplôma akory a nefa dia anao concours iaraka amin'olona manana ny diplôma tokony afaka anao an'izany. De aussi c'est une pizzerie. Andana yane loa tof le concours fa menara futsan lesna tsara de refa mai lesna tsara nareo de anareo no lany eo salamine le manao le mianatra lesna izany hoe andana manao campagne manao propagande fa voahita fa hoe iretolona tsy manana diplôma akory anao an'le concours efa voasoratra ao anatin' isa izy no atao afaka amin'ilay concours satria olona anankiray ihany no atao afaka eo na olona anankiroa manao deuxième tour eo a manao admissibilité de ray amin'ireo roa reo a no afaka définitivement fa ianareo rehetrarehetra izay tena nianatra tena manana ny diplôma na mahay be takininina ra tsy ho afaka eo mihitsy rehefa misy zavatra ohatra izany a de ajanona ilay concours a de diovina ilay izy a de voasazy le olona rehetrarehetra izay nieritreritra hoe andeha anao azobe ino moa ty ho bénéficiairany izany osoka sy izany trucage amina concours izany fa tsy nisy mihitsy ny teto tany hoe alefasy any le concours de menara fotsiny lesona tsy nisy an'izany fa najanona foana hatramin'izay rehefa misy zavatra ohatra izany de averina le izy a ofana ny sujet a ofana ny daty a asorina daholo izay olona rehetrarehetra nanao ny trucage na nanao ny fraude a de maninina amin'ny élection faratapony hitondra sy andidy sy anapaka ny fiainatsika malagasy tsika no tsy hosarotona maninona atsika no tsy hosarotona ka mbola ilaza hoe alefa sorangala élection za de miteny izay olona mbola mandeha amin'io élection io dia fahavalom-pirenena izay olona mbola mandeha manentan'olona hifidy amin'io élection io a dia fahavalom-pirenena satria miray tsikombakomba amin'ny fampitehan'ny Madagasikara sy fanomezana ny Madagasikara hozanahan'ny olona indray hozanahan'ny olona tsy malagasy intsony indray manome vana ary miray tsikombakomba ho an'ny jiolahy izay mitondra ny Madagasikara ankehitriny ary mbola mieritreritra amerina izany fitondrana izany a eo ampelatanany
Satria famerenana ny fitondrana eo ampelatanan'ny jiolahy ny fandefasana ny olona hifidy amin'io fifidianana io fa tsy hoe ampalany candidat n'iza n'iza izay tsy tia zareo olany io. Ka ho averiko foana izay na oleo ary nareo a isan'andro nanana profo izahay fa tsy hoe tsy nanana profo. Nanomboka tamin'ny premier tour nanananay ny profo, deuxième tour nanananay ny profo. Fa azo raisina fa tsy mitombona foana ny valina ataon'ny HEC. De manantena ve ianareo? Ianareo le manentan'olona andeha amin'ny fifidianana io? Atao ahoana moa izany ny HEC rehefa manao hoe tsy azo raisina sady tsy mitombona? Atao ahoana? Opaopaina eto amin'ny Facebook hoe dondry nanandra vendrana sanana de vita de andana miasa any Suisse. Izay no anaovana an'le olona. Sao atao ahoana? Inona ny solution anao zany a anaovana an'io HEC efa hita fa mitanila io? Izay vao miteny amin'ny olona hoe andana mifidy fa tsy ampijoboana ohatra n'izany le olona. Ny communauté internationale lefa hitatsika io hitapoko hitapirenena fa tsy mandrarahana ny kely akory an'izany Madagasikara zany. Fa ny anazy ny fantany de hoe tsisy raha mandrika ao Madagasikara nefa efa mandrika ny raha ao. Na io olona maratra vakiloa vony tongotra vony vaniny vony ny masony candidat anankiray vony masony efa raha mandrika io tompoko. Efa atontsika hoe misy raha mitete eo amin'ny saina malagasy efa mandrika ny raha fa tsy hoe misy maty vao hoe raha mandrika. Fa tsy rarahiny zareo zany satria nahoana? Karamany anazy de mpanakarama azy efa manetsibola anazy an-trano hoe nananao aty. Fa anjarantsika ny mandray an-tanana ny firenentsika isika ny tsy manaiky hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Na iza na iza na mbola iza na tonga eo raha mpaparay masina miteny hoe ataovy ny fifidianana de tsika tsy manaiky an'izany satria tsy izy no izaka ny vokany eo fa isika. Tsy izy no tapaka jiro tapaka rano mandritry ny dimy taona. Tsy izy no very asa mandritry ny dimy taona. Tsy izy no zanahany sinosy ny rosiana sy ny vagnera sy ny mpanao mpimamba rehetra ny arem-pirenena. Tsy izy no zanahany karana sy ny vahiny rehetra izay miara amin'ny raitsikombakomba amin'io fitondrana io. Tsy izy no ho very asa sy ho hidi ny orinasany a noho ny fanaovana monopole ao Madagasikara. Donc anjarantsika no mandray an-tanana ny firenentsika, anjarantsika no manohitra ny tsirariny ao amin'ny firenentsika. Fa aza mieritreritra hoe aleo andeha fifidianana de vita io e de milamina de amin'izay antsika tsisy maniana. Tsy atompoko ny ady nataon'ny ray aman-drenintsika tamin'ny 1947 de oka isika tsy andraraka ilombian-doha ka andraraka n'izany ady nataony zareo nafoizany zareo ny ainy nafoizany zareo ny rany nafoizany zareo ny vady aman-janany zany a tamin'ny 1947 ka mbola amerenana ny olona tsy malagasy tsony a sy ny vazaha hitondra ny firenentsika. Izay ny afatra ko androany a raha mila averina zany de ho averiko foana fa ny zava-dehibe dia tsy mila fifidianana fenosoka i Madagasikara. Tsy mila vazaha hitondra any Madagasikara ny malagasy ary isakariva amin'ny valora isika manomboka androany a dia anao tabataba mandritry ny dimy minitra ho fanoerana an'izany fifidianana zany a sy fanohanana ireo mpitolona eny amin'ny 13 mai a izay manao ny hetsika fotsy miaraka amin'ny 10 candidat. Izay ara fa de mandra-piona fa de rariva zany na izahay aty andafy koa raha de anao izahay a de alefanay aminareo a ny hetsika izay ataonay. Sotra indrindra tompoko.